Atolotry ny Viva Radio anao mandritra ity herinandro ity. Ora farany. Tantara nosoratan'i Ny Fandresena. Mpilalao ny tantara, Fety Raobelina. Soa Faniry. Ny Ravo. Niaraka tamin'i. Ny Volatiana Rajoelisoa ary Fiffi. Nikirakira teo amin'ny lafiny ara-teknika, Pax Ranoarivony. Ora farany. Tantara notontosain'i Maningotra. Anio no andro fahatelo. Za anie mamela an-dry foana e! Tsy haiko mihitsy izany hitanana elo amin-dry izany satria tena tiako ndry. Tsy hamerina an-dry intsony aho Loïc a! Hono a! Eny e! Mbola mazaka ny foko dia eto aho androany. Fa rehefa tsy mazaka intsony izy dia miala tsiny. Andry! Eh Lala! Loïc a! Averiko indray hoe tena tiako elah. Aza ilaozana izany an! Tsy handao an-dry izany aho piso a! Ary aoka moa izay ilay ranomaso e! Tsy zakako izany ilaozan'lah izany. Dia mitovy tsika izany ko. Ekeko indraindray manao fahadisoana. Mandratra an'lah. Fa itsy moa za chérie raha diso a! Tsy misy olombelona tonga lafatra izany anie chérie e! Loïc a! Misaotra an'lah misy eo amin'ny fiainako. Ndry koa izany e! Aiza misentisento intsony moa e! Tazano anie ireny vorona ireny e! Aiza? Iny manidina mifanarakaraka iny. Hitan-dry ve? Ie, hitako. Manana tsiambaratelo manokana ho azy ny vorona amin'ny resaka fitiavana. Hum, hilatsaka hanao poeta indray angaha hono i Major Loïc? Efa saika mihitsy. Soa ihany fa notairin-dry. Eh, tohizo ary fa te hihaino aho e. Aiza koa re nahaizako an'izany e? Hum, jereo fa be felana indray. Vetivety fa misy mihitsy ao Malala a. Iza lesy? Commissaire ity. Manaja anao Andriamatoa Commissaire. Tena tsy tafody elah zany? Eny ary e. Za io mbola ety an-tsena. Nampirava mpianatra tamin'ny 10 aho mantsy e. Eny letsy a. Ao fa naterako sakafo any izany ialahy e. Aa, aleo anaterako ka. Aza misakafo amin'ny sisiny izany hoa olona efa marary vavony io. Vary any amin'ny sisiny mbola misy karibonetra. Aa hoa. Ataoko laoka ora masaka dia tsy tara ny sakafon'lah e. Ok. Ah, mazotoa. Asa tsy ho vita koa ny an-dry Loïc izany. Inona re ny ataoko laoka izany e? Mila manapa-kevitra haingana ndry fa raha tsy izany dia tara sakafo eto iny major kelin'i dada sy neny iny. Oay! Ny masoko ve no tsy mazava tsara sa voan'ny famosavian-kala ratsy iny aho ka lasa mahita azy foana na dia ety an-tsena aza? Humm tena izy no mifampitantana amin'olona eny. CG ty poziny. Mingotingoty fatratra ery. Mipelipelika ery mitondra an'ilay harona. Humm. Ary deba be anie izany zoky miaraka aminy izany e. Aleo aloha hifindra fivarotana hafa fa tena tsy te hifanehatra amin'io ato aho. Hita mihitsy hoe tsy olom-bavy sy voix. Mbola tsy amin'ny firy herinandro akory ny nakana azy tany amin'ny bord dia iny indray fa miaraka amin'olona hafa. Tena sipa tsy milamina ity. Viva 98.8. Mahagaga ahy izany. Noheveriko fa mitovy foana anie ny ora fiasanareo roa vavy e! Indraindray no mitovy fa amin'ny ankapobeny samy hafa. Fa aza manahy elah e! Any an-trano izay. Hay! Nandalo tany an-tranony anefa aho teo. Nilaza ilay tompon-trano tao fa hoe lasa niasa izy. Tamin'ny firy? Io diako io. Ka izy anie nandalo teo tokoa tamin'ny atoandro e! Dia mety hoe lasa aiza izany izy ka? Humm, dia tsy haiko re Loïc fa tsy dia mpiambina azy koa mantsy aho io. Ka ndry kosa ange no namany akaiky e! Amin'ny manaraka, asio GPS ny ankizinareo. Mandreraka be ilay enquête lava. Mbola tsy nametraka fanontaniana inona anie aho teo e! Toa leo sahady ndry. Andraso mihitsy ny fahatongavany ka. Amin'ny firy izy izany mety ho tonga eo ka? Fa raha izy mihitsy ny antsoiny e! Efa niantso aho teo fa tsy mandray mihitsy izy. Za aloha manao hoe any an-trano izay iny e! Aleo fa andramako indray mandeha ary e! Ahoana? Mbola tsy mandray foana? Humm, mbola tsy mandray fa aleo averiko. Eh, mety matory izay e. Iny kosa iny fa nandray ka. Ahoana akia Malala? Aiza ndry io? Toa tena ela be vao mandray appel. Fa maninona? Angaha? Angaha tena be dia be? Azafady ary e! Ny iray ihany no valio. Any am-piasana? Hay moa. Ka noheveriko fa miasa hariva ange ndry androany dia izay nahatonga anah niantso e! Hay! Afaka miaraka manala azy kely izany tsika amin'ny alina a! Fa maninona indray ka? Sody kosa ary ndry hanao fotoana amin'ny bandy hafa any dia izay no mahatonga an-dry milaza ho tsy afaka foana ka! Azafady ary e! Tiako loatra ndry matoa aho saro-piaro. D'accord. Oay! Fa tsy fiaran'i Tale ve iny miditra ny vavahady iny? Han! Maty ndry ry Lala raha tazan'i Loïc mivoaka tao. Ok, bisous ndry. Mouah. Humm, mifanipaka be anie e! Lala? Kay marina, tena tratra dry. Amin'izay dia nifanoroka mihitsy ve? Humm, tsy te hahita film eto aho fa aleoko mamonjy birao. Viva Radio nanolotra ho anao teo. Ora farany. Tantara nosoratan'i Ny Fandresena. Novelomin'i Fety Raobelina. Soa Faniry. Ny Ravo. Niaraka tamin'i. Ny Volatiana Rajoelisoa ary Fiffi. Nikirakira teo amin'ny lafiny ara-teknika, Pax Ranoarivony. Ora farany. Tantara notontosain'i Maningotra. Renesinao rahampitso ny tohiny.